Tapaka avokoa ireo paompin-drano iombonana teny amin'ny fokontanin'Anosipatrana Andrefana teny nanomboka omaly. Tsy nisy ny fampandrenesana mialoha ireo mponina fa raha ny fantatra dia miandry ny mpitantana ireo paompy ireo hanasonia ny fanekena amin'ny fandraisana andraikitra fandoavana ny saran'ny rano ny Jirama vao hamerina izany rano izany. Nanangona ny fanadihadiana Ravaka Randriamanalina Stefana Razafimandimby. Ety amin'ny paompin-drano iombonana ety anivon'ny fokontany Anosipatrana Atsinanana no voatery maka rano ireo mponina eo anivon'ny fokontany Anosipatrana Andrefana nanomboka omaly atoandro. Anton'izao ny fanapahana ny famatsian-drano ny paompin-drano iombonana miisa telo eo anivon'ity fokontany ato anatin'ny boriborintany fahefatra ity. Tsy fantatr'ireo mponina moa ny tena antony mazava nahatonga izao fanapahan-drano izao. 11 no tapaka fa tapaka. Izay raha teo am-panasan-damba hoe fa ahoana dia tonga daholo ny Jirama, fivondronana, ny commune e. Ohatran'ny hoe nanazava fotsiny izy hoe nampiantso ny fokontany izy izany dia hoe tsy tonga mihitsy izany ny fokontany. Dia tonga zareo dia tsy nandeha, tsy nandalo fokontany intsony fa tonga dia tsy namono an'ilay paopy teto izy niteny teo daholo ry zareo. Fa niandry foana izy izany dia tsy tonga ry zareo. Mpikarama dia voatery matsaka rano any ambony any zay a, nefa iny mba famelomanay amin'ny vady aman-dranakay, dia maniry zany zay mba hiverina haingana ilay paompy farak'izay haingana. Ny antsasa-manila mponina eto anivon'ity fokontany ity no miankina amin'ny paompy iombonana avokoa ka nanakorontana ny andavanandron'izy ireo izany ary nanosika azy ireo haka fanazavana teo anivon'ny fokontany. Ny tompon'andraikitra fokontany izay nanambara fa efa misy ny fikambanan'ny mpanjifa mitantana ny rano. Raha ny fanazavana, omaly no nampanantsoin'ny kaominina ireo birao teo anivon'ny fikambanana Avotra, ity fikambanana ity izay misahana ny fitantanana ireo paompin-drano iombonana ireo. Tany zany hanao engagement ny ino ty izy teo ny jirama satria noho ny fisintahan'ny kaominina amin'ny fitantanana ny rano zany de nantsoina tany zay hanao engagement. Dia izay no nanapahana an'io fa tsy nahavita an'ilay engagement zany zay tamin'ny teo, tsy narahin'ilay taratasy. Ny rano zany taloha tamin'ny borne fontaine taloha zany tantanana commune, commune ny payer azy. Ty aoriana zany vao nisy cotisation fa taloha zany an, taloha fa zay nge vao haingana, fa zay zany tsy tsy efa ela teo fa vao haingana fa nisy ny talohanay, de zay vao haingana. Tsy resaka vola ilay izy fa resaka engagement any amin'ny jirama. Tsy naharay le fiantsoana zay. Tsy naharay le fiantsoana zay dia nisazian-dry zareo zany satria efa miverina matetika teo ny izy. Nefa zay tsy naharay Zay tsy naharay an'ilay taratasy. Fokontany maro ato anatin'ny boriborintany fahefatra moa no voakasika amin'ity fanapahana famatsian-drano nataon'ny Jirama ity, noho izy ireo mbola tsy nanao fanekena amin'ny handraisan'izy ireo andraikitra amin'ny handoavana ny saran'ny rano sy ny fikojakojana ihany koa ny fotodrafitrasa momba ny rano izay tantaniny.